À 15 jours des communales, Jean-Raviel Narive a déclaré que des observateurs internationaux, dont des Américains, seront présents pour témoigner de la transparence des élections communales. La présence de ces observateurs internationaux ne signifie pas non plus que la communauté internationale doute de notre capacité à tenir des élections transparentes, a dit le Premier ministre. Jean-Raviel Narive a reçu ce matin Robert Yamate, ambassadeur américain.

<coughs> di mbola mamerina ary mitenyny rehetra fa tsy maintsy raikitra ny fifidianana amn'yraiky amn'ny telopolo volana ajolay ary manao antsoavy sahady andreo zay tokony hifidy ifidy satria adidymasina amin'yolompirenena ny fifidianana any olona zay tokony hampandroso ny communia zay misy azy zay ny fampandrosoana miainga any amin'ny fototra dsaykoa ny fiheverana fa tsy fahatokisana ny firenena malagasy ny fisinny mpanaramasoso mandritry ny fiidiaananaizanaizany fifidianana misy eran'zao tontolo zao raha tiana o azo antoka dia misy foana ny observateur internationa ary zay ny manapirofo fa raha tonga ny observateur internationa dia atokisan'le firenena anankiray a ary tia ny hangarahara tanteraka ny fifidianana misy ami'y firenena anankiray tonga ny eona tamin'ny lehiben'ny gouvernemanta iomarai nyokony minisitra nytafika andranmasina amerikan rama bus sy ny manosovon'ny amerikan robert yamate